Ampifaliana trano toko klasy toko vavy miarahana aminao mity alina ity ary dia manasa mpanajana ihany koa anaraka izao fandaharana izao amin'ity androany ity dia kandida iray no vahintsika ao anatin'izao fandaharana izao dia Sarara Bearso avy amin'ny antoko PLD na ny parti libéral démocrate moa izany. Miarabanao tompoko. Ya miarabanao ny tenako dia miarabantsika rehetra mpanaraka an'ity fandaharana ity. Araka ny fanambara teo dia isan'ireo kandida hiatrika ny fifidianana filoham-pirenena araka ny fanavoakan'ny HCC moa isika ao anatin'izay hoe listra ofisialy hiatrika izany isan'izany ianao inona no azonao ambara mahakasika ny hoe io listra io indrindra moa hoe misa 7 nareo no hifaninana ao anatiny. Mahazendana zany ny toko hoe momba anay mpanao politika mahazendana satria 7 io no nahitsana ho 7 na izany anaty izany efa niaina fifidianana ako tamin'ny 13 ary tamin'iny dia niezaka mihitsy ny hoe isian'ny filaminana na tonga nini na tonga antsika ao anatina bulletin unique mbola nisy sotomina indray no ny vita ny akitsapaka misy lesona ny sotomiko anaty amin'iny dia nisy ny atao hoe Madagasikara soa ary tao anatiny tao nisy kandida maromaro fa no ny tonga moa hoe izy no tokony ho aroso dia niala tsirairay tsy ao loatra ny olana fa ny apetrako dia hoe io taremarika io zany io 7 io amiko dia fandiniako azy midika io fa misy ny fiodinana faharoa zany hoe efa misy kajikajy mihitsy aloha zany hamakisana an'le voty tsy maninona izay ataoko hoe afaka atao hoe fomba fiady fa ny tena olana le fiodinana faharoa eritreretiko hoe tokony ho ampilaminana ohatra ny tsinjoko hoe ho korotana satria tena hita taratra amin'ilay fomba fanao amin'ilay zavatra hita omaly ny antony hoe mety mahatonga anahako mivohy ny hevitra hoe raha ohatra ny HCC manemotra ny datim-pifidianana dia tsy anisany hanohitra an'izany ny olana matsiny efa ao anatin'ilay andro fahavaratra tokoa zany io fiodinana faharoa io raha reny ny endriky ny hoe filatsahana hofidiana dia mety ho lavitra antsika ilay hoe fitoniana satria amin'io fotoana io zany ny foko mipetraka amin'ny atsinanana sy ny foko mipetraka amin'ny avaratry ny nosy dia hina mafy mihitsy fa ao anatin'ny cyclone sy ny tondra-drano ary za zany dia manao hoe isy teny avy eo hoe tsy mety le fifidianana satria tsy afaka nandeha nifidy zahay lavitra be ny bureau de vote tsy tafiakatra ny vote tsy tafiakatra ny résultat dia isy teny hoe tsy mety aminay le fifidianana ary zay zavatra lavitra tamin'izay tamin'ny taona 2013 nisy 13 ireo kandida dia tao anatin'ny fotoana ataontsika hoe vanim-potoana ny fahavaratra ihany koa nefa ny tsy dia misy loatra izay olana izay sa hoe satria mipetraka ny ataoko hoe fahendrenana nanana kandida anankiray mipetraka ny fahendrenana nanana docteur Robinson izay nitoanako nametraka tamin'izay hoe alohantsika manaiky raha izany ity raha mandrika ary teny mihitsy izay ary navoakany amin'ny ainao manjery zany fa tsy hoe zany mitondra ny teny eto akory fa hitanao ireo kandida hifaninana amin'izao zany tsy isan'izay hoe fahendrena izay tena manay satria raha ohatra ka nomena sehatra ny rehetrarehetra hoe afaka hilatsaka dia nisy moa ny efa fametrahany seny taminay kandida hoe inona ny daty mety aminareo ary zay PLD dia namaliny seny hoe maninona moa no apetraka amin'ny parti politika sy ny kandida ny fifidianana an'izany daty zany dia nisy tokoa zany ny kandida ny teny hoe ataovy anticiper nisy ny teny hoe ajao lalam-pandrenana dia nisy ny teny hoe alao ahemotra dia eo mihitsy zany nitenenako hoe raha ohatra ka nanana daty ray mazava fixa anankiray tsika ohatra ny ataon'ny firenena amerikana ny anatin'ny lalànany na iza mpanohitra na iza mpitondra
dia efa fantatra fa talata faharoa ny volana septambra dia misy ny fifidianana filoha-pirenena. Dia nyteny tamin'ny senia hoe tsy tokony hamenanay izany safidy izany amin'ny mahampanao politika amin'ny mpanao politika, tsy tokony ho kajikajina mpanao politika anie ny daty ary izay le filaminana ao anatin'ilay lalàna izay no nandrasana hivoaka tany amin'ny assemblée nationale, hivoaka aty amin'ny senisy ny gouvernement fa zahay indray no anontaniana. Dia eto aho zany amin'ny mahatompon'andraikitra ny tenako za tsy miteny mihitsy hoe andao hodinihana indray ilay daty ka renégocier aminay parti politique ary tsy miteny mihitsy eto hoe tsy hanao na inona akory fa miteny ary misintona ny sain'ny HCC amin'izany fandinihako azy zany satria everiko fa aleo misoroka toy izay mitsabo satria tokoa raha ohatra antsika tonga ny amin'ilay deuxième tour efa zao sady ny endrika ilay fiatrehana ilay fifidianana ny lalàna ny pré-campagne moa tsisy dia ohatran'ny hoe samy manao izay daniny kibony aiza ho aiza ny fanarahan-dalàna na ny ataoko hoe etika fotsiny hananany tsirairay mahalasa saina ny zava-miseho dia iny sady zany ilay endrika isa marobe apetraka hoe deuxième tour zany amin'ity obligatoire fa le fitoniana ao anatin'ilay deuxième tour no tena olana le valin'izay ny tena ametrahako fanontaniana lehibe ny anahy iny hevitra za tsy miteny ankoatra ny hevitro fantatro fa ny HCC no mandidy manapaka amin'izao fotoana izao zany momba ny fifidianana izay no ataoko hoe anazy no mieritreritra fa raha izy no mieritreritra ka mieritreritra hoe tokony ahemitra le daty atao amin'ny andro maina atao daty ray mazava tsy hiverimberenana intsony eto Madagasikara na ho afaka 5 taona na 10 taona fa apetrakantsika ho lalàna mety ho tsara kokoa satria manahy aho hoe hikorotana Mali zao na vita fifidianana ohatrohatra ny antsika io ihany dia mikorotana izy zao Cameroun na vita fifidianana baraingo lehibe dia rehefa mahita an'izany ny tena io tsy hoe ao dia mifanosea ao dia io anie tsy adiny mpanao politika fotsiny tsy izay ny tokony hijerevana an'ilay fifidianana fa hoe hamoahana an'ilay firenena amina crise andehanana any amin'ny tsaratsara kokoa ary ny tena fototra dia le zon'ilay mpifidy ary za aloha dia na hifidy any avy ny atsinanana na ny andrefana ny any avaratra amin'ny mahatompon'andraikitra mihitsiny amin'ny maha olona ataoko hoe hiakinana eritreritra maro eto amin'ny firenena amin'ny mahazahanahy mihitsiny no hitenenako hoe mila mandanjalanja tsara isika satria efa hita le toetra efa hita le fomba fanao ary mibaribary be izy taorianan'iny ao anatin'ny 27 ora misy olona 410 tonga dikan'izany zany misy kajikajy tapoka tao ary izay le toetra izay ohatrany hoe isaky ny andeha amina zavatra tsara isika dia tsy maintsy misy foana manisy olana ny olako tsy any amin'ny fahafahan'ny seni any seni zany misy ny volana atao an'izany fa ny olako dia le zon'ilay malagasy mipetraka amina faritra maro izay hitako loatra satria za mpidina amin'ireny faritra ireny hitako tsara ny lalana amin'ireny hitako tsara zany hoe ahoana ny tondraka ahoana ny fotaka ahoana ny cyclone ka mahalasa saina le izy ary aleoko tenenina meloto zay hoe nareo moa efa faly loatra ny faninana dia hodinareo tsy hita ny zava-misy fa zava-misy zany saingy tsy manapaka azy fa miteny hoe tokony tsara misy daty fixe ary raha ny HCC no manapaka hevitra anaovana report ny daty ny élection tsy manohitra amin'izany ahako no initare zavatra omaly resaka pré-campagne ianao ho an'ny PLD izay anisany hoe hiazakazako anatin'izay fifidianan'izay tsy manao pré-campagne misy ny lalàna ary misy koa le hoe rariny za nianatra lalàna ary everiko fa ao anatin'ny rariny foana ny fomba nanaovako politika misy zavatra azo atao dia misy ny tsy azo atao io miankina amin'ny tsirairay ary eo le hoe fanararotana hoe misy ny manararoatra fatantany everiko fa amin'ity indray matoraka ity ny tsirairay efa mahatakatra ny tsirairay efa samy mety manana ny safidiny vita fa ny tsirairay koa dia mahatsapa hoe misy fomba fanao izay tokony ialana anie ka ny anahy moa fanavozana fanovana
zay ny a ny programmako a fanovana ary metomboka amin'ny tenako zany zay metomboka amin'ny zavatra ataoko sy ny ekipako manao ny fanovana iriko amin'ny tsirairay vo afaka takiana amin'ny tsirairay dia misy ny tompona andraikitra amin'ireny a dia zay no ataoko hoe ny tsirairay koa tokony mandray ny andraikiny fa ny malagasy tsirairay dia efa everiko fa tonga saina misy fahatongavan-tsaina lehibe ary misy foana fanatsarana tsy maintsy atao satria amiko a tsy ny lalàna no manao ny olona fa ny olona no manao ny lalàna ray aloha zay ary faharoan'izany a ny teknôlôjia azontsika avy any ivelany ny resaka serasera ny resaka réseaux sociaux a tokony hanandratana an'ilay mahamalagasy fa tsy hany no anevadevana ohatrany hoe tsisy fotony mihitsiny ny atao hoe fiainam-pirenena ary amin'izao fotoana izao ny hevitra no tokony ho ampiadiana ny hevitra ny tena mila ampiadiana fa tsy ny fisehosehoana isan-karazany satria firenena anie ny resahana fa tsy le vatan'le olona io ka zany rehetra any mila fahatongavan-tsaina na ho an'ny mpitaiza ara-pinoana rehetra na ho an'ny société civile na ho an'ny mpanabe rehetra na ho an'ny ray aman-dreny indrindra fa ho an'ny tanora zay feno 12 taona miakatra tokony mieritreritra tsara inona le tena hoe mahasoa fa tsy variana amina rendrarendra isan-karazany zay fantatra fa tsy nahasoan'le firenena mahakasika an'izay programme zay indrindrany ho an'ny PLD manokana inona no lahara-pahamehana ao anatin'izany hoe fiatrehana ny hoe fifidianan'izay hoe ianao no hiatrika azy lahara-pahamehanay dia tsotra toe-karena ny ampiakarana ny toe-karena ny libéral démocrate dia mametraka ambony a ny atao hoe zo ara-toe-karena sy ara-tsosialy io zo ara-toe-karena io no mahatonga anay a mivohy be ny atao hoe fandraharana majinika salatsalany a vaventy eo ampelantanany malagasy ary ny zavatra rehetra tokony afaka ahodina sy avozina eto Madagasikara ny akora rehetra azo avozina dia tokony raha mbola tratra atao eto Madagasikara zay dia mivohy hoe tokony miditra amin'ny industrialisation isika ary alohan'ny hidirana amin'izay a mba ahafahana hananana an'izay dia tsy maintsy ao anatin'ny loha laharana voalohany a ny électrification zay mbola tsy hitateraka mihitsy na ho an'ny orinasa na ho an'ny isan-tokantrano 520 isan-jato ny charge amin'ny orinasa lany makany amin'ny resaka angovo ary ny 720 isan-jato ny volana tokantrano lany amina resaka angovo ary eto amintsika mbola misy 7 isan-jatona malagasy miaina amin'ny labozia io électrification io no miantoka rehefa mazava ny tanàna milamina kokoa misy ny fandriampahalemana io no afaka ianarana io no afaka mikarana io no afaka ivelarana amin'ny zao tontolo zao amiko a loha laharana io zay tsika vao afaka iresaka zavatra hafa ary nisy fandiniana zay nataon'ny sefafi hoe ohatrany somary rediredy any anie le hoe anao an'izao sy anao an'izao nefa ny électricité raha tsy tonga ao aminao ary tena marina ny faharoa dia le rano fisotro madio raha fo ianao ka mipetraka any ambanivohitra ka ny tapakandrom-piainanao andeha hatsaka tsy mety zany raha eto ambonivohitra ianao a ny farafahakeliny amin'ny fahadiovana tsy vitanao amin'ny tenanao ahoana moa ny anajanao ny hafa anajanao zay solombonana na ny miray taxi borosy aminao ary tsy mety zany ary zo fototra le izy ny fahatelo aminay dia ny hoe ametrahana ny lalam-by Madagasikara midadasika ny lalam-by raha miditra amin'ny atao hoe industrialisation tsika dia préalable tsy maintsy apetraka ary tsy maintsy ananana satria ny koan'ny fitaterana amin'ny lalam-by no ambany indrindra fa tsy ny fitaterana anabakabaka na amin'ny fiarakodia vaventy zany rehetra any ary io tsy hoe an'ny orinasa ihany fa na ho ana mpizahatany na ho ana olombelona fifamezivezena analana n'ilay commune tena mbola enclavé tena mbola misy ny enclavé ary na io lala-masinina novaintsika tamin'ny fanjanahantany io ary raha mijanona anie mbola misy ny commune tena tsy tafavoaka mihitsy na ny olombelona raha tsy tafavoaka amin'ilay toerany dia mahavariana be zany hoe miresaka foana mantsika hoe manakare Madagasikara dia feno arena dia andaotra andrahana fa atsika tsy mbola pays minier ohatran'ny Afrique du Sud satria tsy manana nireo infrastructure de base ireo ka tsy afaka hamitaka vahoaka mihitsy ny hoe dia ohatrandrahana dia ho antsika daholo tokoa ny vokany
fa mila tonga saintsika hoe ireo zavatra eo efa tsy vita mampolo-taonany maro. Niezaka be teo aloha sy nankehitriny manao hoe transition énergétique fa le izy tena tokony hiezaka zahana fa raha ohatran'io ny fangianam-pandeha dia lavitra be mihitsy ny atao hoe fampandrosoana, mbola lavitra be. Izany hoe izay mahatonga anay mametraka hoe priorité io anay. Be da be ny olan'i Madagasikara, firenena faha-efatra mahandro isika, dia izay ny mahasamihafa ny candidat rehetra angambany hoe inona ilay loha laharana. Fa ho anay zany dia ireo teboka telo ireo ny loha laharana, ahafahana mame asa, dia ahafahana mampitombo ny vokatra, ahafahana koa miditra amina tena fampandrosoana. Fa raha tsy apetraka izay ilay préalable izay dia mitsitokotoko ilay fampandrosoana, dia mety miankina amina lokoloko politika nampandresy ny zavatra misy amina toerana, fa tsy miankina ho an'ilay tena ray manontolo. Ilay fahalalahana mihitsy ny tianay hoe ho azon'ny rehetra, ahafahan'ny rehetra mamokatra miatrika ny andavanandrom-piainany ampamendrehany. Iverenako izay lafin'ny fitaterana an-dalamby izay amin'ny fomba ahoana, satria anisan'ny hoe programa goavana izany, mbola tsisy ihany koa hoe nitetikasa mahakasika an'izay raha tsika teto Madagasikara. Manahoana ny fomba anatanteran'izany indrindra ara-kolona sy ny ara-pitaovana ary ny ara-bola? Ny ara-kolona tsy mametrak-olana mihitsy satria maro ny tanorany tsy anasy, ary be da be ny tanorantsika tsy afaka na baccalauréat. Ny 10% ny mponina ao anatin'ny hoe fitadiavana tanora ary sahirana, vitsy dia vitsy no tafiakatra aty amin'ny hoe taranjam-bony. Ary olana io mahatonga ny hoe mivangongo aty amina tanan-dehibe ny tanora. Ny fitaovana sy ny hoenti-manao an'izany ny vato, ny fasika misy manantsika. Ary tiako ampatsahivina hoe efa elany eny nisy président république nanana vinan'izany, fa ny olana dia teo amin'ilay mangarahara hoe ho aniza zany le marché, omena firenena iza le marché, iza no iaraha hiasa, dia mandeha amin'izay le kajikajy politika, dia nijanona le izy, ary efa mbola kely any efa nisy izay vina izay mantsy. Izay no ataoko hoe mila fanovana. Ary ahoana ny ahatongavan'izay dia tsotra, mametraka ianao ny filanao, satria ilaintsika le izy, dia azavaina amin'ny rehetrarehetra izay naman'i Madagasikara rehetra, na tatsinanana io, na tandrefana io, na Afrika io, na samy malagasy io. Ary izay ilay mangarahara tedavina, ary izay zavatra izay tsy mbola niainantsika mihitsy. Ny antsika zany dia vitany trano an-trano, dia vitany hoe iza mame commission bebe any lelohany sy ny ekipany sy ny etsetra. Ary le tombotsoan'ilay firenena ao anatin'izay tena latsaka ambany. Raha mahita ny fitiavan'ny Etiopiana ny tanindrazany dia tena menatra sady sadaikatra hoe aiza ho aiza ilay malagasy. Azonao tiako tenenina. Laza ho tia tanindrazana avokoa, fa rehefa eo anatrehana vola dia ny paosiny aloha dia miemotra ny mpandraharaha, satria tsy mbola manomboka akory ny asa dia efa takiany vola. Zany ny zavatra miseho eto amintsika. Dia avy eo raha omen'ilay mpandraharaha ilay vola, mety omeny tokoa satria mba te ahazo azy izy, dia tsy vita hatramin'ny farany ilay izy, tsy tomombana tanteraka. Na manify kely ilay goudron, izany ny hitantsika amin'ny arabe, herintaona dia simba. Na zara fa vita ilay trano, zara fa vita, satria ny ambom-bola lasa nitsoaka, nefa nafeny, nefa nalaina. Ka izay no ataoko hoe ao amin'ny fitantanana no hamahana ny olana, mangarahara no hamahana ny olana, apetraka izao ny ilain'ny malagasy, reto aby ny offre. Fa tsisy an'izany hoe offre tonga dia vita zany hoe raha anao an'izao dia ity fireneny ity ny miaraka amiko, raha anao an'izao dia ity fireneny ity. Manimba anie zany, manimba zany ary mampiady, satria ny rehetra dia afaka hisehatra ny ara-toe-karena. Ary izay ilay mangarahara izay, ny loi sur la concurrence, dia tena tokony apetraka ary mazavatra ny anivon'ny fokontany, mahalala ny antony isiana tetikasa anankiray. Dia amiko tsy ny malagasy no mandà tetikasa, fa aty amin'ny fitantanana hatramin'izay no misy lesoka lehibe mahatonga n'ilay hoe tanteraka ilay izy na tsy tanteraka. Ary ny teknôlôjia momba ny hoe lalam-by zany manana daholo ny firenena vaventy rehetra. Le mangarahara
aiza hoe satria nresany zay ny hoe olona ray no vonona metraka an'izay mangarary zay nefa ny ambony ataontsika hoe ny fitsarana mbola mametraka olana ny olona ny lafiny hoe mpitandro ny filaminana tsisy zay hoe mafao miaraka amin'ny resaka hoe kolokolo moa zay zavatra zay ahoana ny afana miady amin'izay hoe akolokolo zay raha ho antsika mipetraka avokoa ireo rafitra maro samihafa manao fanadiadiana fatreto mbola tsisy zay vokatra hoe mivaingana zay amin'izay ady amin'ny kolokolo zay. Voalohany amin'ny ady amin'ny kolikoly dia ny fametrahana ny offre atao mangarahara amin'ny sehatra rehetra. Raha vao volam-panjakana ny miala dia tokony ho fantatry ny olona hoe zao ny vidin'io, zao ny teti-bolan'io marché io, zao aby ny zavatra angatahana. Dia valiana ao anatin'ny mangarahara zay. Zay aloha zany anankiray. Ny faharoa amin'ny kolikoly ny sehatra tsy miankina anie. Maika ahita vola, maika ahita tombony. Ka rehefa ela be zany ny administration anao amin'ny fiasany dia maika izy dia lasa izy manao kolikoly. Ny sasany tena manao fananiana mihitsy ho ela satria fantany fa tsy mandry an'izany ny sehatra tsy miankina. Na ny olon-tsotra, ny olona sahirana mety miakatra ny ambanivohitra maka kopia tsy hipetraka aminao eo 2 andro. Raha zavatra tokony alainy amin'ny 12 raha afaka pitsy izy no asainao miverina. Misy fomba zany fiasa tsy maintsy hovaina ao anatiny atao hoe service public. Ary ny fanovana an'izany dia tsotra, atao mangarahara koa. Misy firenena hitako service anankiray ohatrany hoe manome kopia dia apetrany eo mihitsy hoe raha mila kopia ianao anatin'ny adiny indray dia 4000 ohatra ny vola alohanao. Fa raha mahazaka ianao miandry hatramin'ny adiny 4 na ny après-midi ny tolakandro vao alainao ilay izy dia 2000. Raha mahazaka ianao maka an'io amin'ny herinandro am-boly dia 200 francs no alohanao. Fa zay zavatra hoe mangarahara isaky ilay service idirana dia ny olona zany manapa-kevitra hoe ity ilaiko afaka herinandro na afaka 2 andro tsy hisy kolikoly intsony amin'izany. Fa ilay service atolotra ao an'ilay olona mihitsy ny mahatonga an'ilay kolikoly. Rehefa ny kolikoly mantsy tsy maintsy misy hoe tsy hoe dia ilay fitsarana ny mpitsara rehetra no ratsy na ny ao anatin'ny gendarmerie rehetra no loha. Fa tsy maintsy misy mpanao kolikoly dia misy ilay mpanatanteraka ny kolikoly. Olona anankiroa ireo amin'ny sehatra anankiray. Fa tsy hoe za dia manao kolikoly dia za rery manao kolikoly eo. Tsy maintsy misy zany manome anao an'io. Matoa iny olona iny zany manome anao an'izay misy zavatra tsy azony. Ny tsy azony voalohany dia hoe maninona izy ny tsy nentina azo an'ilay marché public mihitsy ohatra. Sa ve izy tsy anatin'ilay antoko, sa ve izy tsy nandeha nanisy vola tany anaty posina minisitra sasatsasany ohatra. Dia lasa mifaninana amin'izay. Hoe za manome bebe kokoa dia azoko. Fa raha natao mangarahara, raha nataon'ny gouvernement sy ny fitantanana hatramin'izay mangarahara zany resaka zany dia hita iaraha mahita eo everiko fa tsisy mpandraharaha andeha anaonao foana ka hiteny hoe tena tsy maintsy ho anay io raha hita izy fa resy, raha hita fa lafo be ny azy, raha hita fa nitombony an'ilay malagasy amin'ny zavatra omeny kely. Dia izy ihany mahita ny tenany eo ary tsika malagasy miaraka mahita an'ilay izy hoe tena tsy izy io, firino izy. Tsotra be ilay izy. Zany hoe misy volonté politique ao anatin'izay. Ka raha ianao mieritreritra fa tsy izay no anaovanao an'ilay politika dia tsy tafavoaka an'ilay kolikoly mihitsy tsika. Dia misy fanatsarana araka nataoko teo an'io administration io tsika efa manana teknôlôjia be da be fa maninona tsy miditra amin'izany. Maninona tena mijanona ela be ao anatina fampiasana taratasy. Maninona vao hoe hojerevana firy ny mpiasam-panjakana dia raikitra ny rotaka. Azonao misy fomba fiasa mihitsy zany tsy maintsy avoazona. Ny tena loza mantsiny rehefa ampitombo ny mpiasam-panjakana na resaka banque mondiale io na resaka firenena hafa ny zavatra miseho ohatrany hoe ahenany foana ny mpiasam-panjakana nefa ny vahoaka malagasy mitombo. Fa ny tena marina misy zavatra tsy milamina ao anatin'ilay isan'ilay mpiasam-panjakana. Dia izay zavatra mila avoazona, mila apetraka ny marina. Dia mila miova ilay fomba fiasa ahafahana manome ilay service public mitovy mety sy izay sahazan'ny olona satria izay no maha service public azy. Mba toeran'izay lafiny toe-karena anisan'ny tanany sainy maro ihany koa nefa mahakasika ny hoe lafiny fampianarana satria anisan'ny niteraka korotana ihany koa izay teto amintsika atao anatin'ny volana vitsivitsy farany teo izay ahoana ny mety hoe vahaolana mahakasika an'io sehatra ny fampianarana io. Dadasika be izany fanontanianao izany raisiko aloha ohatra ny sehatry ny momba ny mpampianatra. Momba ny mpampianatra ary
mametra-panontaniana amintsika raha ohatra moa ka ny loi de finance voatena ny amin'ny assemblée nationale, izany hoe ny solombavambahoaka antsika no mifidy hoe mety ny teti-bolam-panjakana iny. Avy eo izy mahatsapa fa tsy ampy ny karaha-mampampianatra ao anatiny. Raha raisina avy amin'ny voalohany mihitsy hoe misy ny ministera, dia ministera aloha izany manomana hoe zao ny abetsaky ny teti-bola ho ampiasaina amin'ny fampianarana. Ilay ministra ve nahalala hoe izay le tena teti-bola, na ninona ny tsy takiny, ary efa tsy voatakinao ilay izy amiko dia miala ianao, satria dikan'izany eny izany ianao ministra tsy afaka natateraka ninona akory. Iny avy eo mandeha ny amin'ny assemblée dia voateny le député. Maninona ny député antsika no mivoate lalàna ohatr'ireny? Atsika mametraka fanontaniana aminareo tsirairay mihitsy dia avy eo iny raha ohatra ka ao anaty teti-bolam-panjakana, ao anaty kitapom-bolam-panjakana ny vola ka tsy mivoaka le karama na tsy miakatra le karama, fautin'le gouvernement indray le izy koa. Ka izay no ataoko hoe apetraka ny andraikitry ny tsirairay. Raha izany filoha ny ministra ny ahako miditra amina resaka compétence, amina CV tena izy, satria izay ny antony amin'ny aboasana aty am-boalohany hoe izao ny viana, ary io viana io no hitsaran'ny vahoakanao isa-taona, ka ahoana moa no hoe apetraka le viana dia tsy tanteraka. Zany mahavariana be. Ny momba ny fanabeazana amiko ny fito taona voalohan'ny zaza no tena zava-dehibe iforoana ny atotoa ny ankizy io hatrany am-boka ka hatrao amin'ilay fahafito taona. Ny efatra taona voalohany izany any an-dakilasy tena tokony hamaritana mihitsy ny hoe zaza malagasy manana ny farafaharatsiny tena mety ilainy amin'ny fiainana. Mahalala tenim-pirenena iray hafa, mahalala ny teniny, mahalala ny tantaran'ny fireneny, mahay manao kajy, mahay physique chimie ary manao sport. Dikan'izay ny budget-ny fanjakana raha izany filoha miova tanteraka momba ny fanabeazana. Ary ny ambiny tena raisina mihitsy amin'reto ilay tsy hanasa, ilay tanora izay tsy mety tsy ilay diplôma mantsy ny tena zava-dehibe fa ilay hoe fanananao herijika ahafahanao miasa, hanananao métier. Ary izay zavatray lova sarobidy. Tsy mety mihitsy amiko ilay politika na hoe IMO. Tena fanaovana tsinitsinina n'ilay zo ara toe-karena iny. Ary everiko fa ilay fikambanana iraisam-pirenena efa mikarakara betsaka momba an'izany. Mba tsy latsahan' le $2 any amina $0 dia omena IMO eo ilay olona. Fa ny tena izy le hoentina mamokatra, le matériel de production, ny fitaovana hoentinao miasa, na hanao trano ianao, na hanao lalam-by ianao, na hamboly ianao, iny ny anahako no détaxeko, exonéreko, ataoko 1% taxe d'importation ny matériel agricole sy ny matériel amin'ny bâtiment. Mba ahafahan'ny fandraharana malagasy tsy miankina majinika manana fitaovana dia mamokatra izy amin'izay. Any amin'ny vokatra ny fanjakana ny makahetra fa tsy any am-boalohany. Satria ny loza le fitaovan'ireo lafo dia tsy mitombo mihitsy ny vokatra Madagasikara, izany ke mampikanitra antsika. Fa ny olona mitondra investissement, mitondra fitaovana dia mitondra énergie, apetan'ny jirony, apetan'ny rehetrarehetra dia mamokatra izy. Ka raha tsy le fanjakana mametraka an'izay tsy ho tonga amin'izany mihitsy koa tsika. Dia izay no mahatonga ny hoe izay angamba n'ilay taloha nisy mivetsovetso hoe omeko anao fitana hozy izy dia ianao mandeha manjono. Fa ohatran'ny tsy tena tonga tamin'ny malagasy ilay fitana fa nijanonjanona tany amin'ny tany. Fa amin'ity izany dia izay ilay izy hoe ilay matériel ahafahan'ny mpandraharaha miasa, satria ny anay ny tanjona dia ny ekaran'ilay production, ilay vokatra. Ary ny zavatra rehetra akora tsisy tsy azo ahodina. Tsisy tsy azo ahodina eto Madagasikara. Iny fanodinana azy iny no miteraka n'ilay tombom-barotra. Le fisina plus-value iny no mampiakatra ny PIB, per capita amina isan'olombelona. Ka raha amin'izao tsika atsasaky ny PIB ny Comore, ny PIB na Malagasy iray dia mazava ho azy fa tsy vokatra ny hoe hiandry fanomezana tsika na hiandry cyclone na hiandry messi. Fa tsy maintsy aty amin'ny toe-karena ary izay no tena metrahanay hoe
na io tontolo iainana io ary tsy ho voaharo mihitsy io raha mbola nona ny olona dia hotrandrahany foana io e. Misy vahaolana zany tsy maintsy nentina teo anivony sehatra ny tontolo iainana taorianany COP 21 ary natonga ny tena ny betsaka tao anatin'izany maintso zany ny ala satria ny vahaolana nentina hatramin'izay dia tsy naomby matoa tratra mihoatran'le 2 degré C ny hafanana eto amin'izao tontolo izao ka raha vahaolana efa tsy naomby tsy afaka eritreretina fa aomby ao anatina fotoana fohy izay tombo 7 tapitrisa ny mponina fa tsy maintsy le toe-karena isam-batan'olona aloha no ampianao tosika mafy tsy kitihany izay tontolo iainana sisa tsy simba. Ia, mahakasika ny lafin'ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa anisan'ny mampikaikaika na ny any ambanivohitra io na eto andrenivohitra hoe manahoana inona no tena hoe paikady aingana ahafahana hamongorana an'izany satria izay ihany koa ny antony hoe asakana ratsy sy ny fampandrosoana ny firenena. Voalohany aloha dia ny fananana asa. Raha manana asa anie ny tanora ka mahavelona ny tena ny asa ka mendrika ilay asa ary mitohy ilay asa dia dikan'izay milamina fa matoatsika tsy milamina dia miditra amina trafika atsika zay ary ny faharoa dia ny sehatra ataoko hoe sécurité amin'ny ranomasina manodidina antsika io satria tsika nosy hidirana zavatra be da be. Ny anay zany dia napetraka hoe ny tokotany no ny ranomasina ny tokotany ranomasina ny tokotany hoahako ary ny sécurité maritime io no asiana fijery manokana mihitsiny eo amin'ny lafiny hoe sécurité satria betsaka loatra ny zavatra mifamoifoy manodidina ny morontsiraka sy ny fetran'ny ranomasitsika izay atsika ka mila any no ampiana mba hierovana ny aty anatiny. Ny fandrarany iverenako ny mahakasika an'izay teo satria izay moa ny tena hoe lahara-pahamehana ao anatin'ny hevitra hoentin'ny PLD mahakasika ny ZES en économique spéciale kosa indray ahoana ny fahitanao iny lalàna izay tafapetraka iny mety manome anjara toerana an'ireo mpandrarana indrindra moa zany hoe ny teratany malagasy ve mahakasika an'iny ary izay efa ifandroritana ihany koa teo eo mahakasika anazy. Misy ny hevitra rehetra tsisy hoe ratsy tanteraka na tsara tanteraka fa ny tena olana dia eo amin'ilay fanatanterahana azy ao anatin'ny mangarahara. Raha ohatra ka hoe omena sehatra ny mpandraraha malagasy ao anatin'ny ZES dia mba metra-panontaniana izay hoe ahoana moa zany ny safidianana an'izay aiza ilay mangarahara momba an'izay apetrako koa ny mangarahara raha hoe mifanaraka tsika tamin'ny akoatran'ny ZES fanaraka amin'ny firenena sinoatsika ny atsasaky ny Madagasikara latsaka kely 200 000 hectares 200 000 kilomètres carrés izany hoe atsasany satria tsika 500 mahery ny atsasaka io zany manomboka fianaratsony midina hatrany atsimo nanaovana fifanarahana amin'ny firenena sinoa tsika hoe mieritreritra hoe raha mifanaraka ny Frantsa ohatrany amin'ny Chine hoe ny atsasaky ny Frantsa dia iarahana mampandroso amin'ny Chine tsy niditra référendum ve zany azotsika eritreretina ve zany hoe firenena anankiray dia mifanaraka hoe manomboka ny fianaratsony midina hatrany Iorombe dia programa sinoa miaraka ao lalina be zany za tsy miteny hoe tsy ilainy zany na ilainy zany fa le vahoaka malagasy taiza tamin'io fotoana io tsisy nalala fa fifanarahana vitany io dia tonga dia tonga ny sinoa ny maire atsika be ny tanàna antsika tsy miteny sinoa fa mahita tampon menamena dia mitelefona nangia chef district dia miteny hoe ny ministre io fa taterao zany zavatra zany anie le mamaofady ary teraka le hoe olana amin'ny tany dia mety ho teraka le fankahalana vahiny nefa ny isika samy malagasy aloha no olana voalohany ao anatin'izay ka zay no ataoko hoe tsy ny hevitra mihitsy ny ratsy fantatro tsara fa ny Chine ho puissance mondiale ny Inde koa ny Turquie koa ny Afrika koa lehibe ary tsika afaka makatombony amin'izany rehetrarehetra zany ny États-Unis eo ny Union européenne eo Madagasikara misokatra foana hatramin'izay fa ilay fomba fametrahana an'ilay vina sy ilay tetikasa mihitsy no tsy mety misy zavatra any tapahana any ary tsy tokony ho secret d'état zany fiainam-pirenena tany malagasy any ety
dia amiko a misy fotoana ohatr'izay hoe raha projet ohatr'izany tokony nangalana ny hevi-bahoaka, tokony nangalana hevi-bahoaka zany fa tsy nitapahana tany. Tsisy hafa amin'izay ny ZDS miteny hoe ty dia nomena ny vahiny ohatra, lalàna an'ilay vahiny aloha zany miasa ao ahontsika amin'izany satria ny morontsiraka ivoahantsika rehetrarehetra no misy an'ilay vahiny. Zay no ataoko hoe le sécurité maritime nyresahako teo no mahatonga anahy tena mametraka an'izay lafin'izay, fa tsisy an'izany hoe amena tsisy jerena zany ny tany sy ny fiainan'ny firenena ao anatiny. Manahirana mieritreritra an'izany raha ohatra ka tsy ao anatin'ny tena fanajana ny lalàna mangarahara isika sy amin'ny hoe manana an'ilay fiarovana an'ilay mponina ao anatiny. Tena mahalasa saina io satria asaina manao orinasa moa zany ny vahiny dia asaina manao asa sosialy, dia any zany fa misy hoe amin'ity faritra ity dia tena ampianarina miteny le fitenin'ilay vahiny fotsiny le ankizy ao azonao, dia eo zany mametraka hoe misy tena anjarany fanjakana fa tsy apetraka amina vahiny zany, ka lasa ohatrany hoe sitokotoko voame loza le malagasy hoe ty foko ray ity dia lasa mahety teny sinoa dia ny foko ray hafa miteny anglisy dia ny foko ray hafa, fa zany ange ny olana miseho any amin'ny tany afrikanina ka le fananantsika n'le teny anankiray, le fananantsika hoe nosy tsy vaky, le malagasy afaka mifankahazo amin'ny teny malagasy na dia misy raha hoe tsindrom-peo isan-karazany avy amin'ny mahafaritra ny samihafa, zany tsy tokony hosombana mihitsy amin'ny resaka toe-karena, ary ny fanaraha-maso amin'ny zavatra misy ao anatin'io dia tena mametraka olana. Fa na ny fanaraha-maso firy ny zone franche zao be da be, fa firy amin'ireo no ara-dalàna, efa mihoatra ny any amin'ny centaine ny zone franche tsy ara-dalàna. Zany raha mbola zone franche vao maika fa any anatina ZDS, ka amiko tsy vitany hoe misy ny lalàna dia samy manao, fa ny zavatra hoentina miady ao anatin'izay dia tsy mbola mipetraka amiko ary tena tokony atao mangarahara. Maro ireo finendresanao teo ary mahaliana tokoa raha ny fanazavana izay, fa misy ihany koa ny fitakinany hoe engagement an'ireo mpanao politika, indrindra ireo candidat mametraka an'ireo vinandreo hoe ho tanteraka tokoa ve izay zavatra andresena lahatra ny mpifidy izay hoe ho tanterahanao aoriana ny fahalaninao. Misy aloha le hoe zay no ataoko hoe misy obligation de résultat, za dia ametraka an'izay ary tsaraina tsy hoe afaka 5 taona fa tena isaky ny embolana zay dia apetraka, satria tsy mety mihitsy le fiasantsika hoe tsy taitra mandritra ny 7 taona dia ny embolana farany alohan'ny fifidianana amboamboarina daholo ny fiainan'ny malagasy. Tena hitako hoe tsy mety zany, tsy mety mihitsy zany, ary le fampandraisana anjara an'le olona any amin'ny fotony, amiaingany amin'ny fotony mihitsy no mahatonga anay manolotra rafitra vina politika hoe ao anivon'ny fokotany dia atelo ny olona vidiana, raha zany filoha ny olona voalohany ao anaty fokotany vidiana dia misolo tena ny foko rehetra eto Madagasikara, zany hoe malagasy mahay mihavana amin'ny rehetrarehetra, le fihavanana io. Ny solo tena iray faharoa dia le avy eo amin'le tompon'le toerana, mahalala ny tantara, mahalala ny izany tany, mahalala ny fombany, zava-dehibe zay amin'ny maha-malagasy antsika koa. Ny fahatelo dia solo tena voafidy avy amin'ny sehatry ny toe-karena ao anaty fokotany. Resahako amin'io manomboka ny amin'ny mpanao kiraro, ny mpanao mofogasy, ny mpanjaitra no miakatra. Ahafahantsika koa malala zany rehefa mipetraka izay fijerevana an'ireo fifidianan'ireo hoe firy ny isana malagasy tanora tsy anasa, inona le formation omena azy arakaraka ny toe-karena misy sy ny arena misy. Ary zay mametraka anay hoe ny éducation ny anay tsy hoe national fa tokony ho régional, zany hoe le tanora dia miaina amin'ny arena fatany sy hitany eo misy eo toerana azonao, ino no trandrahana dia ino no ampiakarina, ary zay le hoe ny projet rehetrarehetra na malagasy mitondra azy na vahiny dia ahitana an'ireo solo tena telo ao anivon'ny fokotanindreo, zay afaka mandamina, zay afaka mifanaja, zay afaka mifampitsinjo, ary zay afaka mametraka ny hetra eo anivon'ny fokotany marina, tsy endrasana aty amin'ny faratapony, satria io na ho atao provincial ny décentralisation na ho régional, raha zao fidadasika Madagasikara zao tena kely finoana hoe roviana le vola no tonga any amin'ilay fokotany, fa ny karaman'lehibe amin'ny fokotany mbola ho tara ihany
azonao na taratasy akatra raha tsisy ao anaty fokotany sasany matananjo zany zany nefa ny eo amin'io fokotany io misy mamokatra misy malagasy ary malagasy rehetra efa mifangaro ao anaty fokotany ahitantsika foko maro fa tsisy hoe fokotany ray zany de hoe tsy haiko sianaka fotsiny ny ao tsy marina tsony zany 7 zao ka zay zavatra eny mahatonga anay miteny hoe any aloha de apetraka faharoa apetraka de ny atao hoe république parlementaire ianao miteny hoe ahoana misy ny obligation de résultat fomba fiasa zay fa misy koa le hoe tsy fidinana an-dalambe itsony satria amiko ny fidinana an-dalambe de manimba toe-karena rehefa midina an-dalambe tsika mitsoaka amin'ny mpizahatany mitsoaka ny mpampiasa vola foana amin'ny famoronana asa ary tadio fisiky nidintsika tsy le tolona ny ratsy fa tsy tonga antsika hatramin'ny farany satria mbola nisy ny lalao foana atao de potika le toe-karena de ny nahatry Madagasikara impirina nongantsika impiriny tolony fa tsika nigisitra kehitriny de mahatananjo zay ka ao anatina république parlementaire ny filoham-pirenena dia apetraka le député io zany tsy député maletsony satria miainga avy aty amin'le fokotany miakatra district commune azonao zany hoe miainga avy aty amin'ny fifidianana aty amin'ny base io de zay lany no mifidy mandany ny lehibe noho izy mandany no lehibe noho izy inona ny tombony raha tsy mety ny ataon'ny filoham-pirenena afaka ahongan'le député amin'ny fomba ara-dalàna amin'izay fanalana azy fa tsy makeny amin'ny arabe fa ny prime ministre ia mazava ho azy fa zay ny anahy teneniko meloha fa tsy hoe lany de eo vao ianao kajikajy hoe zao ndray nohatra metimety azonao zay nge mahatsara be ny eo anatin'ny fifidianana misy ny ady hevitra ny prime ministre no miainga avy amin'ny coalition ny parti politique dikan'izay tsy miala amina hoe pensée unique tsika hoe loko tokana satria misy coalition satria zay le fampandrosoana amin'ny fomba ahoana moa ny eritreretina hoe 4 tapitrisa tsika ny atsasa-manilan'io zany 7 tapitrisa no manana carte électorale 5 tapitrisa zany de la no filoha zay filoha eo le 5 tapitrisa no mifidy azy nefa 4 tapitrisa ny malagasy ho taritiny le 5 tapitrisa de le mpanao politika reto ihany za ireo aingana be zay amin'ny fanapotehana avadika izay ireo no atao coalition manolotra an'le prime ministre fa zany mipetraka amina lalàna fa tsy resaka kajikajy aty ivelany azonao tsy resaka kolikoly aty ambadika hoe raha manohana anahy de omeko an'izao na fa tena mipetraka zany ho lalàna ao anatina république parlementaire fanavozana ny anay zany hoe fa fiovana azafady fa tsy fanavozana ny fiovana tsy hoe fandrodanana zay tsy mampitovy azy ny anay hoe le tsara de ampina efa nanana mifokotany sy ny lehibe amin'ny fokotany fa tsy ampy zay ny anay telo sehatra ny tsy miakina ny tompotany sy ny tompon'ny fihavanana ny ratsy fongarina zay kosa aloha de zay de marina satria misy fomba fanao tsy afaka tsony mbola ohatra zao ny fomba fitantanantsika firenena fa tena any ambanin'ny négatif angamba ny classement afaka 5 taona de zay zavatra zay no ametrahana an'le vina zaraina meloha ho fantatra ny olana mantsy ny sasany miteny fa tsy azavainy hoe ahoana ny ataony anomezana fahefana zany olona anankiray samy miresaka an'io daholo fa rehefa antaniny izy tsy voavaliny zay tsy voavaliny hoe iza koa zany nitondra raha ohatra nareo ka mbola nitatra n'ity tsy nisy fifidianana nareo na anao an'izao tsy voavaliny koa zay tiako teneny hoe ny anay efa lasa lavitra mihitsiny ny fandiniana an'io ary amin'ny toe-karena no ivoizanay azy ananany tsirairay lay zo ara-toe-karena ahafahany mamokatra ahafahany mandraharaha de ahafahany mamelona olona ray roa mamelona ny manodidina azy akaiky eo aloha satria mitadasika Madagasikara fa misy kosany ny infrastructure zay nangalantsika retard be da be ao anatin'ny 15 taona maherin'ny fahaleovantena zay tsy maintsy atao zay miteraka asa miteraka formation ary miteraka asa pérenne kokoa lavalava kokoa fa tsy hoe asa kely ary miteraka fahaiza manao lasa manana métier anao lasa manana capacité anao tsika ihany mamorona le soudeur tsika ihany vokatry ny fisian'ireo asa reo de ny fiarahana amin'ny any ivelany rehetra zay tokony iaraha Madagasikara ahitany hoe aiza ny tombony
everiko fa tsy ana filoray manapaka an'izany na amin'ny assemblée akory fa mila ampahafantarina ny vahoaka sy le any fotony mihitsiny satria ireo ny nifanerase ireo ianao mety makany manokana dia makany manao suivi dia makany mitokana fa le vahoaka no mijery hoe nakaiza le raha misotrony nakaiza ny hasiny fasany nakaiza ny tsy haiko ny vokatrany nakaiza ny zazavaviny azonao misy zavatra be dabeo anaty fiarahamonina malagasy izay mahasarotony ana ary zavatra izay no anomezana toerana ahafahana le any amin'ny fotony mihitsiny mandray andraikitra fa tsy hoe mpitazana dia mpitehatehaka eo tena mila an'izay tsika ary izay ny ilana hoe olona voafidy amin'ireo sehatra telo ireo ary ny toe-karena tsy maintsy ao anatin'ireo fa tsy ampy raha hoe fomba fotsiny azonao tsy ampy le fomba fotsiny fa tsy maintsy le toe-karenany zay manana ny vola raha mafy tsika raha toe-karena mafimafy kokoa ny ananjanaka atsika ny anazanahana atsika amina kolotsaina hafa fa raha itsika ohatr'izao ny toe-karena miditra daholo ny kolotsaina atsika tsy mahasakana hoe ty le mety aminay ty le tsy mety aminay ka tsy le kolotsaina no ampiakarina fahatanitany fa ny toe-karenanao no ny hasinao io mipetraka amin'izay hoe madio ianao misakafo ianao dia mendrika ianao dia miasa ianao fananana asa no tena famendrehana ary tsy hoe karama ny tsara karama tsy mampanankarena fa ny mampanankarena dia ny fandraharana dia eo zany misy tosika zay le appui fiscal incitation fiscal apetraka ahafahanao mandraharana tsy ho tanteraka izay vina rehetrarehetra izay raha tsy hoe totosa ihany koa ny fifidianana manahoana ny hoe fahavonona ny PLD amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana ihany koa satria eo le azakazaka amin'ny hoe andresy mety hisy ihany koa ny alatra maro samihafa ao anatin'izay inona no mety hoe fahadraisana andraikitry ny PLD ihany koa amin'izay fanaraha-maso zay zahako marina fa misy ny atoko dia misy ny mpikambana isy ny candidat fa ny tsirairay na mifidy na tsy mifidy ny apetrako izany hoe ty fifidianana ty dia ho an'ilay firenena ary ny hevitra tsy lany tsy mahamenatra anie fa le firenena mihitsy no aza piretina amina resaka tsy fitovikevitra izay fantatra tsara fa ny akamaroany kajikajy iarovana ny mialatsiny anakonana ny tsy nety natao fahiny satria maro aminay ireo za moa tsy mbola tanatina gouvernement mihitsy fa maro no matahotra amin'ny zava-bitany ka ny politika sy ny fifidianana tsy fanafenana an'izany fa fanomezana ny fahefanany amin'ny vahoaka dia ozy amin'ny vahoaka hoe arao maso ny safidinao na izy io na izy dia mahatatesa koa ny fahareseny zay ho candidat fa aza mieritreritra hoe ny anio no efa namaritra ny sady ny apitso tsisy afaka miteny an'izany ary zay candidat ankoatrany hoe manao sy ny sarta momba ny bonne conduite sy ny sisa ho avy dia tokony manentana ny partisan anay amin'izay toetra zay satria mazana tia amin'ny samy candidat ny fampiresaka fananja mifampimeme tsisy fanindrona antsy eo fa le pombanay ery ambadika ery tena hafa mihitsy ny fisainany ka zay zavatra eny hoe apetraka zay ny mahatsara ny hoe manana antoko ny antoko dia misy discipline afaka mifampife ary tokony hifampife ao anatina fotoana ohatr'izao dia ny mpanatateraka ny amin'ny rafim-panjakana io gouvernement rehetrarehetra io ny mpiasa-panjakana ny mpitandro filaminana dia tena tokony ho neutre tena tokony ho neutre ary mampiseho an'izay neutralité zay amin'izao nivoaka moa zany ny décret aloha mba sambany tena manamarika mihitsy hoe nahandro fakana sasatra aza dia tsy mahazo manao propagande mijoro eo akaikina candidat rehefa mety ho mpiasa-panjakana ary amiko zany tena zava-dehibe matola izy tena napetraka mihitsy hoe nahandro fialanao sasatra aza satria eo foana zany dia tsika rehefa misy vida kely ny lalàna dia tena haitsika mihitsy manaonao foana ao anatin'iny azonao dia zay zavatra zay hitako hoe mety fa ny sazy ho an'izay fampiarana ny sazy ho an'izay mandika an'izay ilaina koa fa tsy ampy ny fitenenana an'izay ary le sazy tena mila entitra vao ny premier jour no hita dia tena sazy entitra ary atao fantatry ny malagasy rehetra fa raha zany izy dia lasa mijanona ho soratra fotsiny ihany koa
tsika rehetra mila mitandrina io a ny ady a dia na avy amin'ny resaka fivavahana ny alatsiny a erak'izao tontolo izao zany na amin'ny resaka fiaviana zay ihany ny fototry ny ady avy aiza ianao a ka rehefa tsy aveto ianao dia tsy mahazo milatsaka rehefa tsy aveto ianao dia tsy mahazo misotro an'io rano io rehefa tsy aveto ianao dia tsy mahazo manambady sy miteny sy manao an'izao ohatra inona ny finoanao tsy mety aminay io fa nenay ihany no izy reo roa reo ihany no mampiady ny olombelona ka za dia mitodika amin'ny ray aman-dreny ampinoana rehetra sy mpanabe rehetra na amin'ny fomban-drazana io na amin'ny fanabeazana io na ny société civile io handanjalanja tsara ary hananatra ny tsirairay eo akaikiny sy izay taizany mba ilaminana tena zava-dehibe loatra satria ny teny misy mandratra ary eo anatin'izao zany zay candidat mety efa nisy sira fa zay tena efa tokony mitandrina amin'izay satria zay natao hoe le hevitra avoaka dia vita zay an'ny vahoaka no mitsara azonao fa tsy tokony hiditra amina zavatra afitsika satria tsika nefa firenena tena fa miletika dia tena alao tsika mipoitra miakatra zay na tena faniriko fa tsy hoe alao aloha iady dia avy aloha mihitsy zany aloha ifamono faty eo rehefa tsy mahay miaina fa mpanao politika adaladalina reo dia zay no mahatonga ana amin'ny teny hoe iny zao ny hevitro iny mpanao politika misy andrasako amin'ny HCC tsy mandray moa izy akory tsy za mihitsy no andeha hiteny hoe tsy anao na hoe mihemotra na hoe andondre jerevana fa ny HCC zany fa tena mila fandiniana ny zavatra ataotsika ny zavatra mbola azo atsarana alohan'ny korotana alao atsaraina ny ady izay fa ny misoroka ratsy be no misoroka reo vita ny fifidianana dia misy mandaha na misy foko ray na roa miteny ingy hoe tena tsy filoham-pirenenanay io fa dia zay dia mangataka zavatra afo zay dia vaky anie Madagasikara fa izy mahita tombony raha miady tsika dia ny mpivarotra fitaovam-piadiana zay aloha ny voalohany zay tsy tsika ny manao anazy dia ny faharoa ny olona rehetrarehetra tsy mampiditra vola ao anaty kitapom-bola mpanjakana zay nefany anakaramatsika ny mpanabe ny zanatsika ny hôpitalitsika zay tsika no mitsabo tenao fa izy mpanefo tsy mitsabo tenao ny zanany tsy mianatra ao azonao ianao raha manaonao foana izy tsy migadra atsy amin'le fonja mahantra kelinao azonao zay no mahatonga ana amin'ny teny hoe aokatsika heritreritra ny tsirairay tokony andanjalanja amina vanim-potoana ohatr'izao amin'ny mahafemoaizy ahako mpanao médiation any ady aty Afrika no hitenenako an'izay hoe engany antsika tsy ohatra ny tany afrikanina ka ny fifidianana indray no apletika fa zany fifidianana zany processus anankiray ao anatina fiainana ny atao hoe démocratie zay efa nananantsika acquis tamin'ny 2013 ary ny fiarovana an'izay acquis zay zavatra efa azo zay natelina mafy satria dia candidat ny tenako tamin'ireny tsy tokony ho verimaina tokony ho arovana dia tokony ho ampiana zay le hoe fanovana ny tsara ampiana afatra farany azo amin'ny ampijery antsika amin'ity androany ity amin'izay fiatrana ny fifidianana izay ampitoniana dia ary koa manaraha hevitra dia ny amin'ny réseaux sociaux ny zavatra serasera ohatr'ireny aoka hiakatra le débat satria matoa manana an'ireny everiko fa olona efa mahay manoratra zany hoe efa mba misy fianarana vita dia mba asehovo zay aoka le firenena mihitsy no jerena aoka le itsika efa ataon'ny olona fimehezana no ovaina mba hivoaka amina hoe fifidianana mendrika zay ho filoha eo ary erahana ny fanapa-kevitra momba an'izay zay apaisement anatin'ny élection zay sy ny sina élection amoahantsika n'le firenena zay ny tanjona ary irariko hoe azotsika ny mahazava-dehibe an'izany eny ary angasitrany ianao nanaiky ny vahiny teto amin'ny fahitalavitra record ary dia mirary soa ihany koa misaotra indrindra mametraka mandram-piona aveloma tompoko